Miarabantsika rehetra tonga sondray atao anatin'ny Tsy Mahaleo Sampona tahaka nefa mahazatra antsika tatoato a dia mandray ny filoantsika miarabanao andriamanitra filoha. Ankafaliana indray no hiarabanantsika rehetra manaraka ny Tsy Mahaleo Sampona amin'izao fotoana izao. Amin'ny tian'io ity dia iresaka isika ny makasika ny fitantanam-bola izay tokony ho fantatrantsika ao anatin'izany hoe fitantanam-bola izany. Isan'ny zavatra nahagaga ndre tamin'ny fandaharana farany izay nataonao a dia ohatrany hoe mampianatra finansy publika izany ianao, zavatra andrasany vahoaka nefa ndre matoa filoha dia ny hoe inona no tamberina andraikitra azo a tamin'ireny volabe ireny a nitatitra momba ny fampiasana ny vola fa tsy lesona tahaka an'ireny. Ataoko fa tsy olana izany mba matsiaro ny fahiny, mba matsiaro ny taloha ary eto dia te hilaza hoe tena ilaina ny milaza amintsika sy mampafantatra antsika fa ny tenanay dia mpanabe ary dia mampianatra. Izany ny asa mandraharaha ka tsisy olana izany, tsisy olana hoy aho. Fametra-panontaniana dia ny hoe ohatrinona ny efa azo, ohatrinona ny mbola andrasana ary ny hoe inona ny mba azo ny vahoaka tsapain-tanana tamin'ireo vola izay azo ireo. Ary fantatro fa mila zavatra mivaingana ny vahoaka malagasy ankehitriny. Kanefa te hiteny aminao aho hoe mbola teoria loha no betsaka hatreto. Ary io no misy ary io no atao. Dia ohatra aminao hoe asa anahoana fetra afaka kelikely mety ho afaka ara-pitso fa ny efatra taona koa moa ity efa madiva ifarana ka dia hitantsika eo ny anaovana azy fa mbola dinihany izany, mbola andala-pijerevana an'izany izay amin'izao fotoana izao. Mety marina ny teninareo, marina ihany koa ny lazainy namantsika teo satria hoe mankaleo ity resaka volo ity. Tsy maninona somary ovantsika vetivety ny resaka fanovana governemanta. Misy ny nanapo, misy ny gaga talanjona hoe nahoana ary, nefa dia te hilaza amintsika hoe io anie tsy mandeha lavitra e, fa reo ny alareo anie, reo ny esoronareo anie afaka kelikely a dia mety iverina eo ihany. Ny tao amin'ny Hery Madagasikara izao dia efa nisy ny resaka hoe tsy mahavita iarahantsika malala fa io izy a fa miverina eo. Ary ireo sasan'ireo koa mety hiala kely dia iverina eo. Ianareo izahay mbola eo iza malala mety hiala eo nareo fa iverina eo. Izany zavatra izany a dia mety hiseho izany zavatra izany. Izao dia iarahantsika malala ny tao amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny izay namoaka ny lisitra, izaho tsy teny hoe lisitra mainty fa ireo izay mamoaka ny secret izay tsy tokony avoaka mihitsy ary tena erreur grave be mihitsy ireny nataon'ireny a dia nisorontsika kely izy, nampakanaina kely izy. Asa mety hanao vakansy any an-talahy izy? Tsy mampaninona izany, makary hivitra kely ihany aloha fa aleo izy loha akaina kely. Dia mino aho fa tsy maintsy ho avy ary ho avy amiko ilay hira manao hoe manomanina ny antalaza. Dia mangataka kely ny teknisianina asa raha afaka mandefa an'izay izy a mba alefasy kely izay hira izay. Vetivety fotsiny, vetivety fotsiny fa mino aho fa homanina azy ihany a. Hirahirako irao amorano masinio lay fipetrahako mandram-pionindrae velomanio any miady resiko tsy miova ty arivo manimany ny antalaza sy
Fisaorana ny teknisianina izay nandefa an'izay hira teo izay. Araka izany dia mety mbola iverina ny teo aloha izay fanoteniko teo moa izany. Somary lavalava ihany koa ny fotoanantsika androany satria dia ny blabla mibetsaka tao anatin'izay. Kanefa dia manome fotoana anao ny tenako a ho amin'ny Tsy Mahaleo ny Sampona ho amin'ny manaraka indray. Dia samia ho tamin'Andriamanitra tompoko a ho amin'ny manaraka indray. Ankasitrahana ny vahintsika tatao anatin'ity fandarana ity, manome fotoana anao ny Tsy Mahaleo Sampona ho amin'ny manaraka indray tahaka an'izao. Eto ihany ny fotoanantsika mandra-piresaka mandra-piona tompoko. Aok'izay aza mitsambomboatra tsony fa efa vita ny fandaharantsika.